Tsy niandry ela moa fa dia ny ampitson'io ihany dia efa nilaza ny fahitany raharaha ihany koa ireo mpitantana sy ny mpilalao sasany eo anivon'ity ekipan'ny Tana Formation ity. Ho azy ireo moa dia nilaviny tanteraka ny nandiso ny fanambaran'ny Rijy izy ireo izay nilaza fa nisy izay fikasihan-tanana izay. Ndeha arahantsika kosa izay fanazavan'ny ekipan'ny Tana Formation izay. Tsy niandry ela fa avy hatrany dia namaly bontana ny fanambaran'i Rija Rasoanaivo ihany koa ny fianakaviamben'ny Tana Formation ny alarobia loakandro teo tetsy Mahamasina, na dia tsy mbola eto an-toerana aza ny filohany. Nitarika ny fanazavana anoloana ny mpanao gazety tamin'izany indrindra i Andry Ratsivahiny izay isan'ny mpitantana ao amin'ity ekipa ity. Nanotrona azy tamin'izany ihany koa ireo ray aman-dreny sasany sy ny mpanazatra ary ny mpilalao rehetra tao amin'ny Tana Formation. Ireto mpanatrika ireto izay samy nilaza ny nahitany zava-nitranga avokoa. Nanomboka izany ny mpanazatra Franck Rajaonarisamba izay niteny sy nanamafy fa tsy nisy fikasihan-tanana izany tany Mahajanga. Manaiky anefa aho fa nisy ihany ny teny mahery nataon'ny filoha, izany dia taorianan'ny nanipazan'i Rija ny randro natolotry ny filoha azy. Ny zavatra ho teneniko eto dia ny tena zavatra nisy tao anaty vestiaire, ny zavatra hitanay maso. Hitanay mpanazatra, hitan'ny mpilalao rehetra rehetra, hitan'i Rija, hitan'ny président Rasoamaromaka zany tao anaty vestiaire. Zao zany zavatra nitranga. Tamin'ny première mi-temps, tarika 1-0 Cnaps. Dia ny baolina zany dia nahafaty iray Cnaps. Dia mi-temps ny baolina, dia président moa amin'ny maha président azy ary zay ny fomba fanaony, matetika izy tonga dia miteny amin'le le joueur fa hitany fa ohatran'ny nanao kinangananga teo ambony terrain dia miteny izy hoe fa naninona lesy Rija no tsy nalain'lah le le baolina iny izy fa raha nalain'lah iny baolina iny dia mety tsy ho faty. Dia zavatra mampalahelo moa zany Rija zany anisan'ny hoe matetika moa zany araka ny efa fantatray zany Rija tonga dia mamaly foana zany. Dia niteny moa Rija tamin'izay hoe, Ah, ka tsy za irery anie no hanina manao an'io zavatra io e. Dia rehefa tafatsofoka tao anaty vestiaire aho dia mbola niteny ihany président hoe, Raha nisakana an'lah iny baolina iny hozy izy an, tsy maty. Fa naninona raha nisakana azy sady nomeny rano Rija. Nomeny rano izy hoe ity ny ranon'lah sotroy. Dia rehefa nomeny rano Rija an, dia tonga dia natsipin'i Rija ilay rano. Teo izany no tena niatombohan'le le korontana izany. Tonga dia tezitra be président. Efa maninona no alinina any an? Président moa izany araka ny efa niainany niaraka taminy matetika, tonga izy dia miteny ratsy, miteny ratsy avy hatrany izy an, dia tonga izy an, dia ohatran'ny mitratrevatreva be, dia izay moa izany no nanakana teo an, dia nomena rano fanindroany izany Rija an, fanindroany an, dia mbola natsipin'i Rija le le rano, dia teo izany no tena nampisafoaka ny président, tena tonga izy izany an, dia nitratrevatreva be izy an, dia izaho moa izany an, izay ireo an nanakana azy an. Mba tsy hikasi-tanana ny Rija zany. Fa raha ny tena fandehany teo zany raha ohatra zany ka tsy voasakana izy dia mety nentina hakasi-tanana ny Rija zany président Rasoamaromaka. Tao anatin'izay moa dia efa samy tezitra be teo zany dia niteny tamiko président Rasoamaromaka hoe aza ampanaovina intsony hozy izy fa miloka hozy izy. Zay moa zany le fomba fiteniny tamiko hoe miloka Rija tsy nanao baolina tsara izy première mi-temps fa aza ampanaovina intsony io. Dia za moa zany nanontany an'i Rija hoe, Rija moa zany tao anatin'izay zavatra iny nitomany be izy dia nanontany an'i Rija moramora hoe mbola hilalao ve lahy dia za hozy Rija tsy hanao intsony. Dia tao anatin'izay aho rehefa miverina tao amin'ny deuxième mi-temps ny joueur rehetra rehetra moa zany nahita teo daholo ary tena ohatran'ny hoe ankona daholo zany ny mpilalao rehetra rehetra tamin'izay zavatra nitranga rehetra rehetra izay. Rehefa nandeha amin'izay ny deuxième mi-temps sarotsarotra ihany ny hoe nisy an'izay zavatra izay no Mbola hoe hamerina 100% le resaka moral teo ambony terrain zany de tsy nahavita baolina intsony le Bakely teo amin'ny fizaram-potoana faharoa de resy tanteraka moa zany zay tamin'ny isa telo no aotra zany. Ka ny zavatra tena mampalaelo anay de zao, vita le baolina tany Mahajanga, ao anatin'ny fiomanana tanteraka an'le match retour ny Tana Formation amin'izao fotoana izao. Ao anatin'ny fiomanana satria raha ny compte point no jerena dia mbola tsy ho very, mbola tsy very ny Tana Formation fa mbola ao anatin'le fiadivana an'io tompondaka io zany, mbola manana chance kely zay raha tena hoe madio sy mangarahara tanteraka ny poule des As match retour io zany, mbola mety manana chance ho champion de Madagascar. Kanefa ny ao anatin'izay fiomanana izay mihoatra ny nisy an'le zavatra nitranga ihany koa, mbola hoe azo lazaina hoe fandraisana ihany fa Fanalam-baraka sy fanakorontanana mihitsy amin'le fiomanan-tenanay amin'le poule des As ka eo zany no tena zavatra mampalahelo. Tsy, zay tsy tena, ho an'ny mpilalao sy ny mpanazatra tsy tena te hiditra lalina amin'le resaka hoe Rija sy Rasoamaromaka, anazy zany. Fa ny anay, zay mbola vonona amin'le lalao miverina, hiady hatramin'ny farany mba ho tompon-dakan'i Madagasikara anay. Tetsy ankilan'izay dia mbola nanampy i Andry Ratsivahiny fa rehefa dinihana ny tantaran'ny Tana Formation dia ny anaram-pianakaviana hoentin'i Rija mihitsy no nanisy olana tao amin'ny ekipa hatramin'izay noforonany. Ankoatr'izay dia niaraka nanamafy ny fihetsiky sy ny teny hafahafa nataon'i Rija tamin'ny mpilalaon'ny Cnaps ihany koa ireo mpilalao namany. Nambaran'izy ireo ary fa dia nisy tokoa ny fihetsika sy ny resaka nataony tamin'ny mpilalaon'ny Cnaps izay. Tsy efa tanteraka hatreto ny poste sy ny dépense hatreto zany anjara asanay daholo. Dia tamin'ny nanomboka nafana manko le baolina dia tsy nety nahafaty mihitsy Cnaps. Dia nanontany ny Rado tamin'i Rija hoe ahoana ary ity a? Dia niteny manko izy tamin'izay fotoana izay hoe asaivo miapely foana rangahy i Nono, Rado Cnaps, asaivo miapely foana, dia asaivo retrait-ny ilay izy dia za jaka. Dia zany no nataony dia zay zany no hitako. Ary za niteny taminazy mihitsy hoe fa ahoana ary ity natao ohatr'izany ilay izy e? Dia tsy, ah hozy izy tsisy n'inon'inona izay fotsiny no tenany. Za zany ohatran'ny sadaika zay ihany nahita an'i Rija hoe anatin'ny faharesena tanteraka izay, resy 1-0. Dia voadona i Anatole tamin'izay. Dia nitangorongorona teo daholo moa ny tsavan'i Anatole. Dia za nijanona teo. Dia nantsoin'i Rija tamin'izay. Izy efa miresaka amin'i Gena. Gena na i Rado. Dia nantsoiny aho. Dia hoe antsoy hozy izy ny mic io. Dia ohatran'ny gaga ihany aho izany naheno anazy niantso an'i Mika. Ataoko fa hiteny izy hoe hoe maninona izany nasian'i lahy tary ohatr'izao sy izao. Nefa amin'ny endrika ravoravo tanteraka no niresahany an'ilay ilay joueur mpifanandrina taminay. Dia ohatran'ny gaga ihany aho nahita an'ilay izy. Dia niseho amin'izay izany ilay zavatra rehetra taorianan'iny. Dia izay vao nitamberina tao an-tsaiko hoe misy zavatra hafahafa angamba ao. Vao nanomboka kelikely aloha ny le minitra moa tsy voa précise fa baolina vao nanomboka kelikely de izy mantsy ny marquage individuel amin'ny gena zany no nataony tany de zaho eo aorianany de henoko izy henoko gena miresaka le resaka ny gena aminazy zany tsy haiko fa le izy namaly an'i gena no haiko de za gaga be nitody de jereo fa cross izy izy niteny hoe c'est bon appel fotsiny izy izy nono. Zay fotsiny ny haiko de zaho concentré tam baolina tao satria baolina en action nandri nankinapsa nandritra an'izay za gaga be fa ahoana zany de tsy voateniko am reto namako reto zany le izy fa tsy haiko na nagnino koa fa za zany nitaha tamle baolina zany. Tao tao amin'ny vestiaire, vita ny tany izany hanomboka ny deuxième mi-temps dia izy teo akaikiko no nipetraka dia nitantara ny zava-nisy tany satria izay tsy nahita izay tany. Dia izy sady mitomany no miresaka aminà dia za manontany azy fa misy inona ho'a ity? Izy namaly hoe tay be ny atao ry zandry e! Fa tena nifelahan'ny président hozy izy fa raha tsy niala hozy izy dia voa tany amin'ny tarehiko. Zany vao any tao fa ahoana hoa? Lazainy fa niloka aho hozy izy nefa za tsy nahita an'izany hozy izy ndry. Dia zay zany resaka ny teo taminà tamin'ireny. Misavorovoro be ihany moa ity raharaha ity amin'izao fotoana izao. Inoana fa dia hivoaka tsy ho ela ny marina. Ny fanirian'ny maro ihany koa dia ny hiravonan'izao olana izao satria efa voalaza hatrany fa natao hampitiavana ny baolina kitra fa tsy natao hampifahavalo.